Audry miakadeva ambaravarana miaraba atsika tsirairay zay manaraka ity fandarana ity miaraka amin'ny bet 261 iresadresaka ny spapa toy ny mahazatra isika androany nefa talohan'izay aleo tsy hoditsika tsita nisy sary nisy ny bet 261 tany natambanjotra serasera nanaparitaka sary ihany hoe mampivory olona eny amin'ny toeram-panjara ny bet 261 dia angambany tsara ihany no ametrahany fanazavana ny ao anatin'ny Facebook moa dia raha malala fa misy olona maro zay nihevitra ny tena no vala be nihevitra sy ny tapindohan'ny fahalalana ka dia mahita tenena foana fotoana rehetra voalohany noho iny sary iny dia sary efa ela fa tsy hoe kory hoe sary vao vetivety amin'izao faharoa manarakarak'izay atreto ny bet 261 dia mampirisika ny olona rehetra ilalao any amin'ny site web na ny tranokala izany ny shop dia natao hisokatra ho an'ireo olona izay tsy manana telefona tsy manana connexion ka tsy maintsy mividy tapakila rehefa tonga eny nefa izy dia tsy hoe kory hoe avelanao zay tiny fa misy ireo fepetra ara-pahasalamana takan'izay efa petaka tamin'ny takelaka fidirana vavadidirana rehefa mitsofoka eny amin'ny shop ny bet 261 ianareo dia rehefa tonga ao ny olona manaraka ny fepetra ara-pahasalamana rehetrarehetra na ny gel désinfectant zany na ny porny masque apetraka daoly izany lalana rehetrarehetra izany ho fiarovana ny ainy ao amin'ny mpilalao rehetrarehetra ka izy io dia apetraka tsindriko mazava tsara etona zany fa sary efa ela re olona initanareo iny ary atosika tanteraka ny olona mba ilalao any amin'ny tranokala misy roantsika ity aretina maningana ity ny olona moa be dehibe no miteny manaratsy fa ny bet 261 dia tahakiny aviavan'ny mahazo arivo izy io ka natakodravina ary dia misy misava foana bet 261 io ka nizaniza iteny zavatra ratsy ny tsara eo misy olona foana mahazo tombony ao anatin'ireny lalao ireny zay no ele dao tsika itsofoka ao anatin'ny spapa avy hatrany hotsehivitsika aloha ireo numéro zay voasarika atao anatin'ny 450 14 23 32 ary ny 535 malina zareo dia ny 3 6 7 18 19 ankaignaotsika kosa ho an'ny 535 dia 28 280 820 ariary misy ny atao hoe QR code eto amin'ny bet 261 alevy sary ny QR code ary avy hatrany dia mahazo ny programme sport sy azakaza-tsoavaly ho aminy anio eo ny eo ianao alevy ary ny QR code eny amin'ny mpananjara bet 261 ahafahanao mijery milamina ny programme ho aminy anio sambatra izy mahazo sambatra ery sambatra izy mahazo sambatra ery ndao are ho anareo izay manana ny finday na ny connexion ihany koa dia aprisiana ilalao amin'ny telefona na amin'ny ordinateur ho anareo izay tena tereny zava-misy kosa ka tsy afaka mividikeny ataonareo ny point de vente dia mody ianareo rehefa avy eo tsy mianto korsa eny intsony iakokaina isika rahampitsoko zareo iady ny amboarany duc de Normandie atelier mirefy 580 metatra izy io aokavanana misy ny tady aratsika amin'ny 3 ora latsaka 10 minitra eto Madagasikara manana mpanday anjara 410 isika fataro ary base 11 Jean-Michel Bazir 13 Nicolas Bazir Rebelle chance andray zao 12 Franck Nivard 3 David Thomas ary 10 Anthony Barrier manana outsiders anankitelo isika 5 Lérette 9 Congar 7 Eric Affort ireo délaissé kosa 1 Travers 2 Vanecote ary 4 Huel ny 13 Nicolas Bazir 6 Mathieu Motiès ny 10 Anthony Barrier no apetrakantsika ho favoria ny larina fahavalo Laurent kosa no nahazo ny coup de cœur raha araka ny vinavina dia reto mety ho tonga voalohany eny amin'ny toeram-pahatongavana ny 13 11 6 10 ary farana Franck Nivard numéro 12
andeha raha ianoka tanteraka ao anatin'ny euro 2020 miaraka amin'ny bet 261 manomboka ny faraka ambin'ny folo ny volana jiona ka hatramin'ny faraka ambin'ny folo ny volana jolay raika amin'ny roapolo sy roa arivo avy zao milalaova ao anatin'ny tranokalan'ny bet 261.mg na ihany koa elan'ireo toeram-panjara bet 261 manerana ny nosy maro de maro ireo safidy sy hery dalao azonao atao miaraka amin'ny bet 261 azadinoina ary euro 2020 miaraka amin'ny bet 261 sambatra izy mahazo sambatra ery ny isa no fatomboakisa ny roa kosa dia efa misandatra azy andeha roarantsika ny sport bet fa vita zay miteny Tottenham Hotspur ifanasika amin'ny Aston Villa makany Tottenham isika mamono Harry Kane ry zala Everton kosa dia hiatrika ny Wolverhampton Wanderers makany Everton isika manana cote 2.59 isika raha toka maresy Tottenham Hotspur sy Everton Lotobet dia manolotra mantsika ny multitirage comme million 4/50 fa inona zany fisariana maromaro zany hoe hitombo bebe kokoa zany ny vitana mazava ho azy intimy isan'andro ny fisariana amin'ny 110 amin'ny iray amin'ny telo amin'ny dimy ary amin'ny fito ora hariva ny fisariana ny combicanal 5/35 kosa dia rahanao amin'ny 10 ora latsaka fefantolakandro afa ihano en bet 261 tara marika efatra fotsiny dia efa manova ny fiainanao Lotobet mihodina ny vitana bet 261 vaovao be atolotry ny Lotobet ny bet 261 manomboka izao misokatra ao antsika ny kilalao loto ao amin'ny site web ny bet 261 tapion 3w.bet261.mg cliquons loterie avion loto mety aminao tsy izay ihany ka efa misokatra ao antsika ihany koa ny loto ao amin'ny flash de 161 tapion ny dièse 144 dièse 3 étoile 1 étoile 5 étoile 2 dièse ary safidio ny loto mety aminao azonao atao ihany koa manjifa ireo tapakilanao panjara bet 161 akaiky anao milalova ary mazoho miaraka amin'ny combicanal 5/35 sy ny combi million 4/50 Lotobet mihodina ny vitany bet 161 Good morning Madagascar mamela ainareo raha ilazalaza makasika ny Powerball iray amin'ireo loterie lehibe indrindra maneran-tany tonga eto Madagascar ho hitanao eto amin'ny bet 261 irery any ny Powerball dia nofinofy amerikana ary 700 miliara ariary be zao no azo isaky ny fisariana renareo tsara mihoatra ny 700 miliara be zao no azo isaky ny fisariana mila mahita an'ireo isa 5 amin'ny fisariana ary ilay numero mena miaraka amin'ny Powerball mila lova mora foana ary manana nofinofy goavana bet 261 mahazo sambatra ery sambatra izy mahazo sambatra ery talata grobaka moa androany ozy ny olona izay dia tsisy zany Powerball dia mbola tsy eo ihany koa ny loto du patrimoine satria tsy farany volana isika izao ny 450 anaky 5 be zao ny 535 anakiray menanareo valiny rehefa avy eo fandaloha hiaraka amin'ny reto police de jeu reto izay manao zay azony atao mba nomezana fatokisana tanteraka atsika mpilalao atsaina Oatsika rehetra zay lalao anio fa 12 volana mea ny résultat ny 450 tam'raiky ambe folo ora dia ny 44 3 4 26 tam'ray ora 12 30 44 8 raha ny lalao tamin'ny telo kosa ianareo dia inoy tsara 5 28 1 48 ireo lalao tamin'ny 10 ora hariva dia 29 22 25 ary 10 valiny 535 ary zareo inoy tsarany 19 1 10 22 ary ny 18 araka zany ary dia tsy ny bet 261 mihitsy no anao volo manohy randrana na sanatria razana maningana ka hiavaka amin'ny besany maro fa rehefa apetraka ny vipetra dia hoarahana atsaka ny sy andavany izany ny azonay atao nefa dia manolotra ny sosiny tsara ary fanampiana ho an'ireo mpiarabelona rehetra izay efa hiarantsika rehetra mahafantatra izany mikasika ny tranokala ho anareo raha toy ianareo ka manana telefona Android raha toy ianareo ka mety mba hanana
connexion dia aleo reo olona mijanona any an-tranotsika dia any isika no milalao tsy manakana mihitsy ny fandresena na ho any point de vente anao na ihany koa eny amin'ny ireo tranokala ireo raha mila spapa ianareo dia misy groupe zay maromaro any anatin'ny Facebook any dia misy ny hoe resaka PMU bet misy ihany koa hoe groupe ho ana paris sportif dia mitsofoka ao anatin'ireny groupe ireny ianareo misy bandy namana be dia be manome bet code ianareo manome spapa anareo na ao amin'ny Hazakazaka Soavaly io na ihany koa ao amin'ny Sportbet ireo karazany maro dia tedavo ao anatin'ny Facebook-nao ary izany zay no ela andeha ary ho faranantsika ity fandarana androany ity manome fotoananao tena koa amin'ny alakamisy io avy zao raha pitsy kosa dia namana sarindra ilay tovavy mahafatifaty iny no hiaraka aminareo eto ndao ary